Valentine, tantara mitohy nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony sy Njara Soa Lalaina Patricia. Ho velomina i Zoma Aminirina, Ralala, Fetra Sarobidy, Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Sofaniry sy Nanja. Mandray feo. Mamy Arivony. Mandrindra ara-teknika. Aro. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Andro fahaenina. Midira ho afa ianao ve marenina e? Ahoana e? Miantso an'lah ange vadin'lah zany e! Sady mivandrahanja be kala. Tezitra angamba izy io. Aza atao mamerina an'izay teniko izay fanindroany aho an! Tena be ny an'lah. Za ange efa miteny anareo fa berger allemand be io e! Nitsoaka ao an-trano ao ry ela dia ho avy ny surprise mahavaky orona. Raha zara raha tonga dia miverina hody, raha tsy hoe angaha hifampizarantsika amin'ny tsaho ny herisetra ny fanambadiana. Ilay onjam-peo tianao. Miandry ange ahy e! Manisa telo aho an! Raha mbola midawawa eo ivelany eo ianao dia hifampitana tsara tsika an! Isa! Iray ary. Roa! Roa sy tapany. Telo. Roa sy tapany latsaka fefany. Midala lesy mody fa zakaiko irery ny ahy. Na moraingy io na judo na maha borne mafy dia eretako foana e. Roa sy tapany latsaka dimy. Veloma lesy rahavavy e! Tsarovy aho rehefa tonga any amin'ny faratampo Fimamolala. Mbola tsy hiditra ihany e? Resy aho lesy e! Tsy misy an'izany fa ndao hiaraka ho eny. Arovako ialahy fa tsy misy manaiky komandren'ny jipe izany eo. Fô midarodaroka koa io a! Tonga dia ampitahorintsika tsy boboka. Sady aleo mihitsy za no anatin'ireny voalohany ahitany azy tsara. Za zany hanaraka anareo avy ato aoriana ko. Aia anatona ihany. Ie, efa eto ary tsy haiko ahoana. Avereno daholo amin'izay le teninao teo renay tsara. Ianao mantsy ohatran'ny miseho commando be zany ka dia io fanao eto tsika. Andraso mihitsy aloha asondrotro ny tanan'akanjoko sao heverinao fa misy matahotra anao eto a. Eto milamina ihany aloha Ramamy fa nareo zany ange ohatran'ny mibilabila be e. Grillé be ny boussole nareo a! Alefa e! Tairo ze tokony ho tairina fa hazava eto ihany ny andro a! Alefa e! Ary maninona ny tananao ila no ataonao any ambadiky ny varavarana any foana a? Misy zavatra afeninao nga ao sa mitady hanao ady amin'ny tratraka le besin'olo ty? Ah! Tsy mifanaraka kosa tsika raha vao misy tsy milamina ao a! Ady tontolo no nifanarahana fa tsy ady mitanila. Iza nifanaraka taminao an'izany? Ny angidina? Avoaizy afenao fa disqualifié amin'izany ianao a! Avoay fa voarara ny manao ady masiso a! Iny ary e! Allez Dieu! Zava vy mitapelaka be. Dia mbola iny koa no manaraka. Kay maty ah ny lohako. Ka ahoana? Mbola ampiana? Foanina kay. Mbola ampiana ve hoa? Any. Kay. Ok, ok zay tompoko. Ok aloha tena savla. Tena miverina zedra ny lohako. Kay. Miseho avo vava nefa felaka sahafa dia mahavatenina. Zay ange le efa nolazaiko an'lah e. Tsy hitsitsy an'lah hoa io sipa io nefa ialahy mbola misekoseko ihany. Ee, dia mbola mitondra ihany mersenera fa heverin'ny anona fa miforitra amin'izany aho mantsy a. Aa kosa e, tsy izany kosa akia chérie fa Mba te hahita ny tranontsika fotsiny ange izy dia izany no nanaterany ahy taty an-trano e. Tsy miraharaha izay fanazavanao aho. Chérie a! Tsy manam-potoana henoana an'izany aho. Lasa ianao miditra sao asidiko eo koa an. Eny tompoko chérie mon amour. Dia ahoana ilay rangahy io? Avela eo fotsiny ve io chérie? Ahoana ho inona izy e? Angaha io havanao sa anadahan-drenin'ny rafozan'i cousin anao no hampalahelo anao? Aleo eo fa sitrapony ny mitehaka aty. Aza atao an'izany kosa akia a! Izy aza mampalahelo be ilay novonoin-dry teo. Era pempo hatramin'ny sahafa mihitsy. Aleo akia izy mba hatory ato amintsika anio alina fotsiny a! Maty ny antsika eo an-tokotany eo io. Na ny lalana mody azy an-tranony aza izao mety tsy tadidiny intsony fa sady maro ilay ery no voadariky ny sahafa vy. Eo moa e! Dia ao amin'ny salon izay mitsam mamelatra tsy hatoriana. Any iny. Izay izany e! Sady pâte koa tsy iray bodofotsy amin'ny tavoahangy tsy misarona izany. Koa raha tsy paiso ako nareo no nisotro dia izaho no mamo fofom-bava. Sanatria anie izany. Dia omen-dry bodofotsy kely izany izay mitsam tafianay a! Tsy hisy anie izany. Zaranao aho izaho mampiditra an'io babakoto be io ato an-tranoko ato ko mbola hiantoka bodofotsy koa. Mandrivotra be ange io babakoto be io ry malala raha tsy rakofany e! Tsy voatavy vaky isa-poumon io a! Zay fa tafandrimandry nareo e! Dia mandria am-piadanana fa tsy hitabataba hanaitra ny ankizy eo indray. Andray! Dia efa miteny aho zay a! Eny e! Zay zany. Repose en paix aussi rakirifotra dia fait de beaux rêves e! Ao ndry hanaovako azy e. Mipetraha tsara ry Tendry fa bedin'ny dada io elah. Izy ary matory be ko. Tsy henon'izany io. Eto aty ilay vovon-tsaribao fa raraka eto amin'ny tarehiny e. Ary aza lozan'ilay mivanetika fotsiny rangahy fa hosory ny tarehan'ilay monsieur be kibo be io a. Eo, makà vovon-tsaribao dia ataovy haingana. Io ary e. Zay. Ho aiza any haratsiny? Jereo koa ny an'i Dada, mampiomehy be. Lasa mamatoa. Inona izao mampitokika anareo da vao maraina izao e? Inona indray izao no mahavariana anareo ato amin'ny salon ato? Bedy indray tsika. Efa mahazatra. Ry lanitra ô! Toa misy kiriko anankiroa mifamihana eto ambony ity. Nirarahan'ireto vovon-tsaribao indray ilay olona natory tato amin'ny salon. Fa reto ve efa mivadi-kondana mihitsy e? Marina tsy ny molotr'izy roalahy sisa no menamena fa ny tarehy iray manontolo mainty tahaka ny goudron. Dia nandositra nanao tongotra katoka fotsiny ilay zaza maditra ireny rehefa vitany ny nataony. Tsy azo fehezina mihitsy ireny ka, marina e. Dia mamo lava ireto koa dia mbola matory ihany. Eh! Fohaza amin'izay nareo teo f'efa maraina ny andro. Ah! Dia ndeha diovy ny tarehy fa mampitsoaka ny Fanahy Masina. Fa maninona e? Tsy azoko. Manaovy nareo face à face dia ho hitanareo eo e! Nanaovan'izy da fanandramana maquillage vao maraina teo ny tarehanareo mirahalahy. Angaha? Eo e! Seigneur Jésus! Oay le Dieu! Ramamy ah! Mainty elah! Elah koa lesy Jaona! Tu es noir! FM radio, tiako be. Nous sommes black zany? Elysée, black tsika mitsam. Courage lesy Mamadou a. Eny lesy Papadou a. Mahereza tsika. Mais, mais qu'est-ce que j'ai fait pour mériter ça? Nahoana no dia olona tsy ampy kely sondrakondrafana toy izao daholo mifanerasera amiko Andriamanitra ô? Kivy aho. Maxit Super App, ilay appli akama be amin'ny smartphone. Hitako ao daholo ny momba ny Orange sy Orange Money rehetra. Ao anaty Maxit za no mividy fahana, mividy tolotra, mandefa vola, mandoa facture, sy ny maro hafa. Amin'ny fotoana rehetra dia Maxit foana nenà. Manaova ohatranà, téléchargeo amin'ny Play Store sy App Store ny Maxit Super App. Eh, mahazo cadeau un giga anie rehefa manao téléchargement voalohany e! Orange, eo anilanao. Ho anao olon-tsotra, fikambanana, orinasa, mpandraharaha, fiangonana, sy ny sisa Misokatra ho anao ny sampana dokam-barotra eto amin'ny ACM Radio 304, Canal Plus 336. Antsoy ary ny laharana 034 49 676 11, 034 49 676 12 na manatona mivantana ety amin'ny foibe toeran'ny ACM Radio, Lot A 33 Faravohitra Ambony, Foibe Frenjy. Fa maninona hoa no malalako no milalao akanina be e? Tsy tianao angaha le laoka? Hum? Tena tsy nandrapaka mihitsy ianao fa miondrikondrika fotsiny. Hita hoa! Omeo ahy le laoka hohaniko rehefa tsy hinana iny fa za mbola noana be. Io e rôfy any, lery daholo fa za koa tsy mila. F'inona indray ary ity mahalagilagy anao? Tezitra indray nga chérie? Leo aho rangah ty a! Leo an'iza? Leo anareo mianakavy fa tokony ho iza indray? Tsy ray tsy zanaka fa mampite higety be daholo. Drii! Andray ry Neny, dia tsy tian'i Neny intsony izany izay ve? Ataonareo mianakavy mihitsy hampalasa adala ahy a! Vao mihiratra ny andro dia rotoroto. Tsy vitan'ny mirotoroto fa mbola ampiana fahasorenana ihany koa. Ny vady mamo lava, ny ankizy manao izay hahafotsy volo tanora. Faly haniratsira foana na dia efa fantatro izao aza fa tsy mety ilay zavatra atao. Tena leo aho marina e! Oka ky chérie a! Maninona anefa raha rehefa avy eo izany resaka izany vao tohizana e! Hano aloha ny sakafo fa mangatsiaka ao fotsiny. Tsy mahandry an'izany ary anona a! Efa mi-deborde ny lohako. Mila atao vidange. Tofoka! Andray! Anontanio azy dahy hoe rahoviana izy ireo vao ho hendry f'efa mitady hanasa tanana Paty fa reraky mi-dressy sauvage. Foana izay Neny a! Mody izany foana. Tsy haditra intsony izay Neny a! Ao fa ho hendry be amin'izay izaho sy Manoa manomboka androany dia tsy hanao izay hahatezitra an'i Neny intsony. Mamelà anay ry Malala a! Iza intsony ara no mba hananatra sy hibedibedy anay raha ho leo hiteny anay ianao e! Aza manenina aminay izany akia a! Raha tsy toy izao ange izahay raha tsy misy an'i-ry e! Inona ary no ataonay e? Inona no tokony hataonay mba hampisinda ny hatezeranao? Teneno fa vonona izahay hanatanteraka an'izany raha izany ny antoka hampiverina ny tsikitsikinao. Asa. Tena ataoko ange fa tsy mihanihany ary chérie e! Hanao piscine ndry? Sa te hitsangatsangana? Sa hampiaraka kely tsika roa rehefa avy eo hanala an'izany fahasosoran-dry izany? Tsia, tsy misy vahaolana maharitra. Ka inona ankoatran'izay ary e? Mihaino anao aho. Mba lazao izay hevitrao dia teneno anay ilay vahaolana maharitra tadiavinao. Dada, ndao handeha vacances. Ndao any Tamatave. Sady izay izao efa tsy mianatra intsony manomboka amin'ny tapa-bolana. Fa maninona nareo no tsy mianatra intsony? Efa tapitra ny taom-pianarana ko. Hay tokoa moa! Sady za mba te hilalao ranomasina dada a! De te hihinana voanio koa! De mokinazy! Sady any zao misy akorandriaka be dia be, de misy fruits de mer! De misy fruits de père koa, de grand mère, de grand parents! Tsy misy an'izany lesy ry Tendry fa aza miteniteny foana eo a! Fa raha te ho any nareo dia tsy maninona fa amboarintsika ny programa amin'ny tapa-bolana dia mandeha tsika. Hangataka congé dada dia manofa fiara starex tsy miaraka amin'ny mpamily tsika entina any. Oee! Ka ahoana ry Lala a? Mety aminao ve izany hevitr'izy dahy izany? Mba miala kely amin'ny routine andavanandro koa e! Afaka mijanona any herinandro tsika na tapa-bolana raha omen'i Bekiraro congé lavalava ndry. Mba manala vizana anie e! Sady mba te hampifalifaly an-dry koa nge aho Rafotsy e! Ahaa. Ka ahoana e? Mety? Ndao izany e! Omano ny départ dia samia mandamina ny entany. Aza miandry baikoana fa samia mikarakara ny tenany. Fa tsy hoe tonga any indray dia izaho no andrasana hipasoka ny caleçon sy ny mosara fanisian'andelo. Eny e! Za zay dia efa mampitandrina a! Tonga dia hody raha vao mahita zavatra hafahafa any an! Eo re fa tsisy an'izany intsony e! Matokia ianao anay. Sa tsy izany ry Zda a? Eka ozy papa a! Eh! Hanainga ho any Tamatave any Paty kely marina rehefa tsy nahita ranomasina nandritra ny 11 taona. Ah! Tsy andriko ery izany izay hahatongavantsika. Efa te hilalao ranomasina be aho. Tamin'ny vola tantelintsika marina kay tsika roa no mba nandeha faritra farany fa taorianan'izay dia tsy nanam-potoana intsony e! Eny hoa! Variana nitaiza sy nanao covid tao an-trano dia adino ny fahasambarana madinidinika ko! Tena zany mihitsy! Ianao aza mba afaka nivezivezy tany Antsirabe sy ny manodidina ihany fa za tena gadra tao Antananarivo tao foana vao teraka izy dahy. Na te handeha aza tsy mba afaka satria reto zaza pingapinga be daholo. Eehh, fomban-javatra akia izany malala a! Aleo fa iarahantsika manatanteraka amin'izay ny fanaraha-maso ny fitezana an'ireo zanatsika ireo manomboka androany an! Dia hiezaka koa tsika mba hisy fiovana kely ohatran'izao foana isan-taona rehefa fotoam-pialan-tsasatra. Dia asiana dîner aux chandelles ohatran'ny tamin'ny mbola tsy mpivady koa fa tsy hoe adino ny romantisme rehefa miha-fotsy ny volon-kelika. Eny e, ataontsika daholo izany fa tsy olana e. Dia ampiantsika zandriny koa izy dahy kely sao mba efa manimanina hitaiza zaza mena vava ny vadiko. Reo aza tsy tsy hanaovana azy ko ampiana ampiana. Fitolahy sy fitovavy ange ry Malala no fanarahana e! Vao rao kosa ve rangahy no vita dia mitady hi-abandonne sahady ianao? Ka asaivo aterin'i dadabe Noely eo ambaravarana indray izany izay mbola tsy nateraka fa reraka be mpaty hanena zaza 12 isa e! Mba vazivaziko re zany f'enao koa. Rehefa tsy mety amin-dry dia ataontsika ampy le be lohanao koroa reo. Sady ny fiainana koa zao efa sarotra ka aleo ahena ny isan-jaza. Fa. Fa mba tsy nitabataba mihitsy hoa izy dahy androany e! Sa reraka mandinika ny ala mikitroka sy ny fiolahana misesisesy dia resy tory? Angamba! Sa lasa hendry? Mety nandray lesona koa re zareo tamin'ilay niteneninao farany tao an-trano dia mety izay no mahatonitony azy ireo ah! Mampahazo aina be koa nge le mitsilailay ao amin'io seza farany aoriana ao io e! Sady rehefa dada no mitondra fiara dia mahazo mandry fahalemana ny reny sy ny zaza. Andraso tokoa hoe tazaniko avy aty aloha izay ataon'ireo ao amin'ny bas fond ao. Sao mantsy ka manao ratsy ao indray no mampangingina an'ireo. Hum. Asa hitako ka. Ry Jaona a! An? Loza! Inona? Manosy tendry. Maninona? Ajanony aloha io fiara io fa tena loza amin'atambo ity. Nareo koa rangaha a! Ajanony hoa! Maninona ary ianao raha tsy manimba fifantohana ohatr'izany e? Tsy azo tenenina amin'izao angaha izy io fa tsy maintsy hoe ajanona ny fiara? Shh! Mahasosotra ty. Adino any an-trano ny ankizy ranona a! Karakôry tsara a! Ny valizy sy ny bodofotsy ireo ao amin'ny seza farany aoriana ireo fa tsy zareo. Izy dahy mbola matory be ao an-trano fa adinoko ny namoha azy. Re razako ô! Ary hitako moa ho'a ny ohatran'ny maivamaivana izany tamin'ny maraina. Aina ny rano andron'izy dahy aza mbola tavela ao am-patana ao. Ha! Goaka ao izay ilay vilany cocotte 45 novidiana lafo be. Zany ve ry kiala tsy handoro trano a! Andao hiverina fa tsy variana manonofy handeha vacances eto. Hi-voyage aho hi-voyage, voyage nefa hadino ny tena bagage. Ha! Mpivady very tady potra. Mety e! Ahodino ny fiara dia ndao hiverina hody. Ny olona efa falifaly hoe handeha ho any Toamasina. Tsy maintsy haka ny rainy any an-trano indray izany vao hiverina handeha, nefa ny lalana efa hisasaka. Zany zahay raha hi-voyage. FM radio, tiako be. Vacances an-dRajaona mianakavy. Shii, akombono ny vava fa mahamenatra. Fa zay ve tsy mahazo mihira e! Natolotry ny. Orange. Routine. Routine. Tantara mitohy nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony sy Njara Soamiora Lalaina Patricia. Novelominy i Zo Maminirina, Ralala, Fetra Sarobidy, Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i Sofaniry sy Nanja. Nandray feo. Mamy Arivony. Nandrindra ara-teknika. Aro. Nanatontosa. Nanja Razafindrakoto.